ny fiangonana miara-manompo dia afaly manolotra ho atsika manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra, toteny, fampianarana, fampaherezana, fampiorenana finoana, fitahirizam-panahy ho tena olon'Andriamanitra tokoa. Amin'ity maraina vaovao izay mety antsika ety indray ary manona fiadanam-tompo izay ho aminao sy ny ankohonanao. Ety am-piandohana izay riavana dia manana fotoam-bavaka izay nasana antsika rehetra isan-tokantrano any ny talata ka hatramin'ny zoma amin'ny 5 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora hariva fiangonana miara-manompo Ampasapito. Ny talata dia fampianarantsika momba ny tokantrano, ny alarobia dia fampianarantsika ny asa sy ny ara-bola, ny alakamisy ny fahasalamana, ny azoma fampianarantsika momba ny vavaka sy fiterana. Ny asabotsy izay dia mbola manana fotoam-bavaka izay nasana antsika ihany koa amin'ny 12 ora atoandro ka hatramin'ny 2 ora sasany fiangonana miara-manompo Ampasapito izay fampizarantsika ny teboka 20 amin'ny fananganana. Ny alahady dia manana fidirana indroa izay amin'ny 1 ora sasany fidirana voalohany amin'ny 7 ora sasany fidirana faharoa. Ny alarobia dia mbola manana fotoam-bavaka izay vavaka maraina amin'ny 1 ora maraina ka hatramin'ny 7 ora sasany maraina izay nasana antsika rehetra ny tokantrano ihany koa. Ho antsika ny Fort Dauphin dia mbola manana fotoam-bavaka koa fiangonana miara-manompo Fort Dauphin ny alarobia amin'ny 10 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora hariva ao Isokaka ampitan'ny école française. Koa alohan'ny andraisantsika izao tenin'Andriamanitra izao dia hiaraka hivavaka isika mba hametraka izao fotoana izao eo am-pelantanan'Andriamanitra. Tono misaotra anao izay efa nomenao ity maraina vaovao ity indray mba hifampizarainay ny teninao. Marina tokoa tompo raha tsy misy ny teninao izay dia tsy afaka miaina ara-dalàna, fa matoa ianao tena hoe mandefa ny teninao ho an'ny olona tsirairay avy dia tena hoe hanetsika zavatra ho an'ny tsirairay ianao. Ka amin'ny anaranao tompo nanaovana izany vavaka izany. Amen. Dia manasa antsika rehetra isan-tokantrano izay mba hanaraka izao tenin'Andriamanitra izao indray. Miaravantsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ary manonona ny fitehin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra amin'ny tokantranonao, amin'ny ankohonanao, eny amin'ny tontolo mpiainanao rehetra. Raha mpianatra ianao dia tahin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ny fianaranao. Amen. Ary miasa ianao androany dia tononiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa ny fitahin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ny ao amin'ny toeram-piasanao io, ao amin'ny toerana misy anao ametrahany tompo anao io, fa hiasa ny tompo, elo lalànanao ny tompo, hitantana anao sy ny asa mandraranao ny tompo. Dia nianatritsika momba ny fiderana, momba ny fiankofana, fa ety am-piandohana dia hiteny hoe tsy ameriny intsony any amin'ny fiderana sy fiankofana, fa dia hiteny hoe manana fotoana lehibe tsika amin'ny alahady fa 20 volana novambra amin'ny 2 ora sasany ety amin'ny fiangonana miara-manompo. Fotoana iray lehibe irahantsika amin'ny tapany voalohany any malalako ary malalako ho ahy. Fotoana iray anaovantsika fifamatoram-pitiavana amin'Andriamanitra. Fotoana iray hiderana sy hankofana lehibe eo amin'Andriamanitra. Irahantsika amin'ny Ritsy Rakoto, amin'ny Isaac de Paul ary ny Tanora Zandry ny fiangonana miara-manompo Ampasapito. Ny tapany faharoa mazava ho azy hika-piderana androdanana manda miaraka amin'ny DJ Deniji sy ny Tanora Zandry ny fiangonana miara-manompo. Fa tena fotoana miavaka ho tsaronao amin'ny fiainanao manontolo. Fotoana iray lehibe ho andravana androdanana ny manda rehetra eo amin'ny fiainanao, manasanao ao avy, azadinao zay. Andehantsika andray tenin'Andriamanitra amin'ny Josoa toko 1. Dia andraisantsika fampianarana lehibe zany, voninahitra ao an'Andriamanitra apetrakintsika ao anatin'ity tenin'Andriamanitra ity. Josoa toko 1 andiny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nihidy mafy Jeriko tamin'izany noho ny zanak'Israely, tsy nisy nivoaka ary tsy nisy niditra. Andiny faharoa, ary hoy Jehovah tamin'i Josoa, indro efa natolotra ao tananao Jeriko sy ny mpanjakany mba amin'ny lehilahy mahery. Wow! Androany tenin'Andriamanitra io, tsy namorona ahako fa tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Na inona zavatra efa natahoranao, na inao, na hoe mety fahavalonao, na ady lalovanao, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Raha matoky azy ianao, raha mino azy ianao, atolotra Jehovah eo tananao zany androany amin'ny anaran'i Jesosy. Fikiro ny tenin'Andriamanitra
atolotry ny tompo ho eo tananao zany. Amen. Dia ny fahatelo, koa mandeha ihany manodidina ny tanàna indray mandeha ianareo mpanafika rehetra, enemana no anaovanao izany. Manome torohevitra an-Josoa Jehovahandriamanitra hoe izao ny zavatra ho ataonao. Dia ny fahaefatra, asiompisorona 7 mitondra anjomara 7 mafifaneno alohan'ny fiara, ary amin'ny andro faha-7 dia hodidino impito ny tanàna, ary aoka mpisorona hitsoka ny anjomara. Dia ny fahadimy, ary raha manao feo lava reny ny anjomara mafifaneno, ka renareo ny feon'ny anjomara, dia anakora mafy ny vahoaka rehetra, ka dia hirodana amin'izay ny manda ny tanàna, ary hiakatra sa mizotra amin'izay hitsiny avy ny olona. Dia ny fahenina, dia niantso mpisorony Josoa zanak'Nona ka nanao taminy hoe ento ny fiara fanekena, ary asio mpisorona 7 mitondra anjomara 7 mafifaneno eo alohan'ny fiaran'i Jehova. Eto aloha zany dia zava-dehibe loatra ny tombontsoan'ny fiderana sy fiankofana, satria araka ny fampianarana nyraisintsika dia hoe ny fiderana sy fiankofana dia melo lalana ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary eto te hiteny amintsika tsiraray avy ny fiderana sy fiankofana ny mitarika amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, ary ny fanatrehan'Andriamanitra rehefa tena hoe feno ny herin'Andriamanitra eo amin'izany toerana anankiray na sehatra anankiray dia ho avy ny fandrodanana ny manda rehetra. Ninona mety manda miseho ny fiainanao tononoko amin'ny anaran'i Jesosy, fa rehefa tena eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, efa eo lay ikaika lehibe izay nataony reto zanak'Israely reto, dia rava ny manda ny Jeriko. Impito izy ny hodidina tamin'izany, ary tamin'ny farany dia nika mafy Josoa hoe manakora mafy, manaova orakoraka mafy zany. Androany ambarako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa rehefa tena eo ny fideranao, rehefa eo ny fanatrehanao an'Andriamanitra, miasa Andriamanitra, afaka mandrava sy mandrodana manda rehetra, na inona mety endrika manda eo amin'ny fiainako, eo amin'ny fiainanao, amin'ny fiainantsika tsiraray avy ireo, mety rava, ary tsy maintsy rava, tsy maintsy potika eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izany. Amen. Amen. Nova kitsika ny andininy fahenina, dia niantso mpisorony Josoa zanak'Nona ka nanao taminy hoe ento ny fiara fanekena, ary asio mpisorona 7 mitondra anjomara 7 mafifaneno eo alohan'ny fiaran'i Jehova. Dia ny fafito dia hoy izy tamin'ny vahoaka, mandeha ihany ka manodidina ny tanàna, ary aoka ny olona efa voahomana hiady andeha eo alohan'ny fiara fanekeny Jehova. Wow! Androany tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa ny mpiady rehetra dia alefa eo alohan'ny fiara fanekeny Jehova. Na iza isika tsiraray avy ny mpiady dia tsy izy akory fa izaho ianao isika tsiraray avy, isika efa nateraka indray dia mpiady ho an'i Jehova isika, satria ny zana-tsipika ny Satana dia isa-minitra, isa-tsegondra, isan'ora, isan'andro, isan-kerinandro miandry izay areraka antsika, miandry andropahana antsika, miandry anapotehana antsika amin'ny fahavalo. Fa androany aza dino fa rehefa vonona niady ianao manaraka antsika ao aoriantsika ny fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa mideran'Andriamanitra isika dia ao anatin'izany ny fanatrehan'Andriamanitra. Vakitsika indray ny andiny fahavalo, ary rehefa niteny tamin'ny vahoaka Josoa dia nandeha ireo mpisorona 7 mitondra ny anjomara 7 mafifaneno teo alohan'i Jehova, ka nitsoka ny anjomara, ary fiara fanekeny Jehova nanaraka azy. Andiny fahasivy, ary ny olona efa voahomana hiady dia nandeha teo alohan'ny mpisorona izay nitsoka ny anjomara, ary nivody lalany nanaraka ny fiara, ary nitsofina teny am-pandehanana ny anjomara. Andiny fahafolo, ary ny vahoaka efa norarahany Josoa hoe aza manakora na mamoaka feo na milobava akory aza, mandrapatonga ny andro anaovako aminareo hoe manakora, dia vao amin'izay ianareo no manakora. Verenantsika izay andiny fahafolo izay, ary ny vahoaka efa norarahany Josoa hoe aza manakora na mamoaka feo na milobava akory aza, mandrapatonga ny andro anaovako aminareo hoe manakora, dia vao amin'izay ianareo no anakora. Androany lesonaretsika amin'izay indray dia ny hoe ny fankatoavana an'Andriamanitra. Teo tena hoe nakatohany Jehovahandriamanitra Josoa dia nitanterahany zavatra nytenen'Andriamanitra rehetra. Eto indray Josoa izay manana ilay teny, manana ilay stratégie avy amin'ny Jehovahandriamanitra, dia nakatoavany ireo vahoaka indray. Mila mahay mankatoatsika. Ao anatin'ny fankatoavana dia misy fitantanan'Andriamanitra tsy takatry ny saina. Tao anatin'ny fankatoavana nataony Abrahama, wow!
misy lalana ngezabe no sokafan'Andriamanitra teo amin'ny Abrahama ary tao anatin'ny fankatoavana zay nataony a zay no tonga an'Andriamanitra voakasika hoe ataoko fitahiana ho an'ny firenena maro tokoa ianao aviabinao ny tahina firenena maro. Alleloia. Androany toizantsika le teny Josoa teto hoe aoka aloha tsisy teny mihitsy, aoka tsisy amoaka feo mihitsy mandrapitonga le fotoana itenenako hoe manakora. Androany tononoko amin'ny anaran'i Jesosy, tehirizo ny teny zay men'Andriamanitra anao, tehirizo any am-ponao mangina any ny teny fampanantenana sy ny fanekena maro zay meny Jehovah Andriamanitra anao. Fa rehefa tonga kosa ny fotoana anapohan'Andriamanitra an'iny, amin'intsika tsirairay avy vao afaka miteny miorakoraka miteny mafy hoe zao ny teny nataonao tamiko Andriamanitra ary te hioraka anambara ny finahitran'Andriamanitra tsika tsirairay avy. Andiny fa 1:10. Ary nanodidina ny tanàna indray mandeha ny fiaran'i Jehovah dia nakany Toby ny olona ka nitoetra tany. Andiny fa 12. Dia nifoha maraina koa Josoa ary nipisorona nitondra ny fiaran'i Jehovah. Firenantsika 4:12 iny dia nanodidina ny tanàna indray mandeha koa izy. Dia nanodidina ny tanàna indray mandeha koa izy tamin'ny andro faharoa ka niverina tany Toby. Enemana no nanaovany toy izany. Andiny fa 13. Ary tamin'ny andro fahafito dia nifoha maraina koa izy raha mbola nazava ratsy ny andro ka nanodidina ny tanàna impito toy ny nataony teo. Nefa tamin'izany andro zany ihany no nanodidina ny tanàna impito izy. Ary tamin'ny nandehanany fanompitony raha nitsoka ny anjomara ny mpisorony dia hoy Josoa tamin'ny vahoaka, manakora fa efa nomeny Jehovah anareo ny tanàna. Wow! Dia atolotra ho an'i Jehovah ny zavatra voahozina ny tanàna sy izay rehetra ao, fa raha bajanga ihany no velomina dia izy sy izay rehetra ao aminy. Eto zany dia hoe eo amin'ny 9:12 dia niteny amin'izay 10:12 dia niteny amin'izay Josoa hoe manakora ao anatin'ny orakoraka sy hikahikampiderana ngezabe dia mety horava ny manda zay kotra ny fiainanao sy mandrava ny fiainanao sy manakana ny fiainanao tsy handroso ho any amin'ny planin'Andriamanitra. Androany aho hiverina ao anatin'ilay fanetanana teo ny alahady 29 volana novambra amin'ny 2 raha sasany ety amin'ny fiangonana miara-manompo. Misy fotoam-piderana lehibe, misy fotoana fiankorofana lehibe, misy fotoana anaovana hikahikampiderana sy orakoram-pifaliana ngezabe, androdanana manda izany. Na inona endrika manda eo amin'ny fiainanao, na inona endrika sakana eo amin'ny fiainanao, horava izany ao anatin'ny fiderana sy fiankofana, ao anatin'ny hikahikampiderana lehibe zay entitsika anandratantsika an'Andriamanitra. Manasanao ako na tanora ianao, na ankizy ianao, na lehibe ianao, tia midera an'Andriamanitra ianao, tia miankoka amin'Andriamanitra ianao, tia manao fiderana tena tia manao hikahika lehibe ho an'Andriamanitra ianao, tongavy ianao amin'izany fotoana izany. Fa anandratra an'Andriamanitra isika, hidera an'Andriamanitra isika. Ny fidirana voalohany hoy aho, ny fotoana iray tena anaovantsika fifamatoram-piainana amin'Andriamanitra, fifamatoram-pitiavana amin'Andriamanitra. Any malalaka aho ary ainy malalako, iarahantsika mirija rakoto Isaac de Paul ary ny tanora zany zandry ny tamin'ny fiangonana miara-manompo. Ary ny fidirana faharoa, hikahikampiderana androdanana manda, iarahantsika amin'ny DJ Deniji sy ny tanora zandry eto amin'ny fiangonana miara-manompo. Fotoana iray lehibe tsy ho adinao amin'ny fiainanao, fotoana iray lehibe tsy hiverina intsony amin'ny fiainanao, fa tongavy ianao, androdana manda isika, androdana zay rehetra mety ho sakana rehetra amin'ny fiainanao, isika ao anatin'ny fiderana, ao anatin'ny orakoraka, ao anatin'ny hikahika lehibe hivavaka isika. Tompo masina tsara indrindra, manome voninahitra anao zay, misaotra anao zay, fa tsara ianao Andriamanitra. Nampianarinao zay tao anatin'ny fotoana fohy, mahazava-dehibe ny fiderana, mahazava-dehibe ny fiankofana, ary mahazava-dehibe an'izany hoe hikahikampiderana, mandrodana manda izany. Nambara tato amin'ny tantaran'i Josoa fa tao anatin'ny hikahika sy orakoraka lehibe no nandrodanana ny manda ny Jeriko. Androany Andriamanitra, ambaranay amin'ny anaranao fa na inona mety manda mamatotra ny tsiraray avy ao anatin'ny fiderana sy fiankofany ary fanambarany ny fahalebiazanao dia mety ho afaka horava izany ary ho potika izany amin'ny anaranao. Misaotra Tompo ny amin'ny fandaharana ary tena tianay sy angatahanay ho tena fiainana ao anay izany hoe
fiderana sy fiankofana izany hoe fiainana ikaika-piderana sy orakora-piderana izany ho tonga fiainana velona ahafantaran'ny olona sy ahitan'ny olona fa hainao ilay Andriamanitra lehibe, nao ilay Andriamanitra mahagaga, nao ny tomponay sy asandratray. Voninahitra ho anao. Misaotra Jesosy io. Amen. Fa marana ny tsotra be hoe alahady hariva fa 20 volana novambra amin'ny rora sasany etỳ fiangonana miara-manompo miandry anao zay. Hideran'Andriamanitra isika, hiankoka isika, ary anao ikaika-piderana lehibe isika androdanana ny manda rehetra eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Tongava maro fa tsy hanenina ianao, tongava maro fa tsy misy vidim-pidirana. Dia izay ny fotoanantsika manonona fitahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra eo aminao, eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny tontolo-piainanao, eo amin'ny asa aman-drarahanao, eny amin'ny tsehatra rehetra metrahan'ny tompo anao, tahiana amin'ny zavatra rehetra atao.